ry avana malala mpifaliana zao antsika miona toy zao indray a miainy ten'andriamanitra fa mpizara mofinaina koa ny sakafom-panao antsika. Ianareo zay voantso an' Jesosy Kristy, malan'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo ny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alasinainy 10 Novambra 2022 ibanjinantsika ireo hevitra hoe iainy ny toe-mpanaraka an'Andriamanitra. Ndeha ry havana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Jehova no mpanjaka, mitafy voninahitra izy. Jehova mitafy, eny misikina hery izy. Ary zao rehetra zao nampitoerina ka tsy hetsika. Ny seza fiandriananao ampitoerina hatramin'ny fahagola ary zay hatrizay ianao. Nanandra-peo ny rika Jehova, eny nanandra-peo ny rika, miampirondroana ny feo ny rika. Mihoatra noho ny rano sady be ny mahery. Eny mihoatra noho ny onja ny ranomasina lehibe, ny voninahitra ny Jehova any amin'ny avo. Teny vavolombelonao dia marina indrindra, fa masinana no miendrika ny tranonao mandritra ny andro maro Jehova o. Amen. See
ivavaka isika. Andriamanitro, Andriamanitra tsara ianao, sady Andriamanitra mpanao tsara ihany koa. Omendrika anao Tompo ny saotra sy ny dera ary ny laza, eny ny voninahitra ny narinao masina, satria tsy toy ianao. Tompo, mpanotsy izay, koa no fahotanay dia mamindrafo aminay. Sosao madio izay mba vakeloka, ary diovy izay mba vampahotana. Fa ny fananao masina izay, randray ny hevitra tsara menao ny andray ho sakafom-panahinay ny amin'ny teninao. Mitenena Jehovah, fa vonintenanao izay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny epistely soratan'i Paoly ho an'ny Galatiana. Galatiana 5:5, ny 2:9 ka hatramin'ny 7:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Fa hoy izaho, mandehana araka ny fanahy, dia tsy hatanteraka ny fahalan'ny nofo ianareo, fa ny nofo manohitra ny fanahy, ary ny fanahy manohitra ny nofo, ary mifanohitra izy roa, mba tsy ahazonareo manao izay zavatra tianareo. Fa raha tarehin'ny fanahy ianareo, dia tsy mba ambany lalàna. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika, izay tonga hitady sy hamonjy ny very, eny hamonjy ianao koa. Nofinaina ho antsika anio ry havana ka andrenesika teo, Galatiana 5:5, ny 2:9-12. Nosoratan'i Paoly ampirisia anareo Galatiana tsy haveriny fahafahany, fa azotan-droso amin'ny fitondran-tena tsara. Koa tadidio ry havana, fa iankinana ny fahatsara-pitondran-tenan'ny kristianina ny fananany ny fanahy masina. Rehefa tena nihaona tamin'i Jesosy ny olona dia miala amin'ny fahotany, dia nandray fanahy masina. Io no mibaiko ny saina mba hanao asa sy hetsika tsara satria fanahy tsara izy. Na dia olombelona azy isika ka mora manao ratsy, efa maty ilay tena ny nofo taloha ka tena ny fanahy izy ka manana hery be hanoerana amin'ny faharatsiana. Ry havana, raha mahatsiaro fa olom-baovao isika, dia mora amintsika ary ao anatintsika ao ny fahamorana hanao ny tsara. Raha somary sarotra amintsika kosa ny manao ny tsara, dia mety tsy monina maharitra eo amintsika ny tompo fa mandalo, na mety efa nifindra ny ivelany fotsika. Angatao izy ho teraka ao am-potsika indray. Fa raha tsy izany dia olona mora manao ratsy isika. Aoka nefa ho fantatsika fa ny mpanao ratsy dia tsy miditry ny fanjakan'ny lanitra. Dia hoy ny ambarasoratra masina ry havana, moa tsy fantatrareo va ny olona tsy marina tsy mba handova amin'ny fanjakan'Andriamanitra? Aza mety ho fitahana ianareo, fa ny mpijangajanga sy ny mpanompo sampy sy ny mpakavadin'olona sy ny sodomita sy ny mpangalatra sy ny mpierina sy ny mpimamy sy ny mpanaratsy ary ny mpanao ankeriny dia tsy mba handova amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Hoy Paoly ao amin'ny Korinthiana 1:9-7. Ray izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra, saotra noho ny mofinaina nomenao anay izay milaza fa hiankina ny fahatsara-pitondran-tenan'ny kristianina ny fananana ny fanahy masina. Tompo, mivavaka anao izay ho an'ny firosoana nanganana hopitaly eto Tsikihemy. Mivavaka aminao izay ho an'ny marary mba ho kasihinao dia ho sitrana, ho an'ireo mpitsabo sy ny tontolon'ny fahasalamana koa. Tompo, ampinono ireo manamanjo, tohaninao ireo marefo sikola sy ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana, ny fianarana, ny vavakay. Dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy anay, izay fanampaiantrany koa ny vavaka manao hoe, ka na eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Eo any anio izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny elikay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha tsy afitrona revina ny tsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Ho aminareo ny fiadanana ary fitiavana mba mifinoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasoavana eo aminareo izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levina. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.